Salut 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 tsika jiaby. Fa nataovako video zegny anty raha raiky, misy raha zegny malaza miparitaka amin'ny facebook amin'ny fotoagna zao io mikasiky asanay zay itambaranay jiaby eto Madagasikara de ny fampianarana, nisy direkteran'ny lekôly raha tsy diso zah de namango teo fantsofiny mpianatra de nifilmen'ny mpianatra de naparitakindreo tamin'ny reseaux sociaux de de maro ny s'indigner hoe tsy tokony atao, antsika zao efa mivoatra, antsika zao, mba hainareo edy mampianatra à Madagasikara eto, nareo ma efa navy nitsofoka tato salle de classe amy taognontsika zao Madagasikara eto, efa avy nande nareo, taloha zaza tsy mahay, tambaran'olo jiaby zay, taloha zaza mety bado fa reo misy fagnajana, fa zah magnambara anareo, zaza zio agnaty salle de classe, zero boribory amy respect, ireo fa tsy mahay, ampianarinao reo tsy mety, fa reo fa tsisy respect, anao tsy bolongany kakazo ke, fanjava fanjava zay, zaza raiky magnaboaka teny tsy voahevitra aminao, zaza raiky magnaboaka teny tsy fagnajana aminao, hafarana anao tafisaoty, ambarako anareo mazava tsara koragna zay, miasalamo kely raha ty, hafarana anareo tafisaoty, io tsy digny, fônao fôn'olombelo, anao magnana mission ande hampianatra, misy zaza nandifasan'ny ray aman-dreny izy à l'école agny, io tsy ande hianatra, fa i ray aman-dreniny an-tragno agny mihintsy fa kajo amy zaza io, aleo izy magnefa 100 mille par mois ary mba miala amindreo matetitetiky le zaza, araiky zay, magnarakaraka, anareo jiaby nicritique tao igny, fa nahavita lakile nampianatra, surtout amy classe misy sasany bôka hoe ah za ty ne mampianatra amy T deux T trois, T deux T trois tsy mitovy sixième cinquième tsy mitovy terminale rabe, tsy mitovy, zaza l'âge de puberté haintsika ino raha andeha géren'ny mpampianatra, zay fa tsy jeren'ny fanjakana, zay fa tsy mahazo formation be karakory, anareo ray aman-dreny koa mbala tsy amy côté koa fa mbala mi-contre ihany, za magnambara anareo le fitarimena tadiavintsika be, oh tsy azo popogna, oh tsy azony, zay fa tsy mamopoka aminazy io, zay fa tsy mikasi-tagnana zanakanareo, ino fa avy miteny karaha zay, fa le zaza mahay dondro mahay dondry, ary za magnambara anareo fait araiky, mahay zanany, izy vola zanako ty mahay raha, bado zanany tsy nahazo raha, izy volagna prof-nareo tsisy raha hay, azao azonao mpampianatra nareo, azonao prof-nareo ty, ka ty ve prof-nareo, ehe raharaha l'école io, fa izy koa ndraiky zanany mahay raha, tsary manisy hoe conseil hoe félicitation na cadeau raiky ho an'ny mpampianatra, sous prétexte hoe ifegna ifegna izy, tsy karaha zegny fiainana, iarahana tokoteny mahamasak'andro, ny ray aman-dreny, ny lekôly sy ny mpampianatra, zay io mba mila mitandregny encouragement boaka amy sofigny boaka amy vavanareo sofignay io, fa tsy isan'andro anareo critique fô, anareo zay tsy tianareo zanakanareo popogna tokony ataon'igny, valia bôka fanontaniana zay, izy koa fitarimigna andafy agny hitanareo tsara io, firy ma olo migadra agny e, avy amy fomba fitarimigna tsy manjary, firy ny lôso PD, ny lôso hafahafa raha atao, ny lôso délinquant mpangalatra, aza amy fitarimigna, zegny ma raha tadiavinareo avy à Madagasikara eto, zegny aminareo fitiavana, ray aman-dreny io ambarako anao za ray aman-dreny magnana zanaka, atsika io magnana atao hoe papa poly sy mère poly, izy io tsisy olo tiantsika magnasiaka zanakatsika, tiantsika mikasi-tagna zanakatsika fa tsy antsika tômpiny, marigny misy miompapy fikasihana tagnana, tsy fa marako misy fa tsy rariny ataon'ny sasany, satria nagnino fa tsy le olo magnana vocation no raisin'ny sasany mpampianatra azy io fa fa nanjary ino, nanjary fitadiavam-bola, nanjary raha hafa, ke ny raha ambarako zao, alô tsika ray aman-dreny, za ray aman-dreny sady mpampianatra, azo, mba mivoria atsika e, zay mangataka ministera, mba magnontania koa narô, fa misy raha alefan'ny ministera boaka agny tsy mifandraiky sur terrain, zaza ampianarinao par exemple sixième zay mandeha 20, 15 ans, 25 ans, zaza agnatin'ny terminale zay ka fa ty ho ananjanaka telo, zavatra jiaby nanjary nahay môra, anao tsareo vola anareo mitandrema, mianara tsara anareo fa baka sarotro, izao mpianatra mitokiky volagnanao baka sarotro zegny, hitany fa raha fa mandeha ho azy, délibération farany teo nino loatra zalahy, Nelson Mandela nivolagna, ny fitaovagna farany tsara andesigny mandeha mampivoatra firenena de ny éducation, io raha ataontsika éducation tsika, io raha ataontsika fampianarana amintsika Madagasikara eto, gaga amindray nareo fa mandefa andafy ny olo jiaby. C'est normal le mpitondra antsika maventy eto zany nalefa nandafy agny mianatra mianatra. Potehinareo, robatinareo fampianaragna eto, zay zanaka masikiny tsy mahavita mandefa zanaka mandeha Suisse mandeha France maty eto. Programme tsy miôva rango am 1980 tsy haiko nino. Pédagogie tsy miôva. Koa fa tsy mety araiky mba soloa pédagogie io ô. Programme mba asiava mise à jour. Zay mpampianatra mahita raha zay. Inona indray raha volaninareo bakao? Recrutement koa recrutement mpampianatra fanjakana. Recrutement koa recrutement. Na ny eo fa mipaipay tsy voaolana. Recrutement koa recrutement. Alefa teninakahy zegny amintsika jiaby. Marigny misy tsy fandraisana andraikitry boaka aminay mpampianatra avy eny fampianarana asa goragora. Fa zahay mivolagna koa misy tsy fandraisana andraikitry boaka amy ray aman-dreny avy eny fampianarana agnatin'ny salle de classe amy l'école asa goragora. Tsy koragnina baka amy tompon'andraikitry agny. FPE koa FPE, FPE koa FPE. Tsy hita aby magnaia le zavatra. Mba mijotsoa sur terrain nareo. Fa za magnamia anareo réalité raiky. Lycée ambanivolo ndraiky lycée ville fa tsy mitovy raha mi-se passe agnatiny. Izy nareo agny agnabon'ny seza agny magnaboaka anareo baka tagny aty tô aty tô magnano zegny hoe zay. Tsy zahavanareo aby ma raha igny ma mifandraika amle terrain andifasagna le izy. Tsy izy. Ray aman-dreny hajaina. Niteraka antsika jiaby io. Ary fitiavantsika ho avin'ny zanakatsika edy naviana andifasantsika izy à l'école. Marigny, agnatin'ny raha maro tsy maintsy misy ny magnano raha hafahafa amy fampianarana ty. Zava tsara baka l'école ampidirinao zanakanao. Zava tsara baka reva maso mpampianatra mampianatra zanakanao. Maro koa ny misandoko mpampianatra e. Maro ny misandoko ny magnano l'école fô fa tsy mahay magnabe zaza. Maro. Io ka ataon'ny fiainana. Le managna hevitry tsy managna vôla agnanaovagna raha, ny manam-bôla tsisy hevitry, vôla agnanaovagna raha efa ny hay. Ke raha ambarako, alohan'ny volagna mandiniky tsara. Mpampianatra alohan'ny hagnatanteraka, mandiniky tsara io raha nidirako ty. Anareo fanjakana mba mandinia laligna alohan'ny magnapetraka raha. Directeur igny nandeha nitôno-tena zay nandeha polisy halaby. Zay jiaby koa i greffe zay tsy nahay fampianatra. Zay jiaby koa hivola aminareo mbô vodia l'école io. Mba marary koa ny hatinay vao mivolambolagna isaka teteky io. Marary koa ny hatinay vao teniteny isaka teteky io. Fa mampampianatra zay, zay manginy. Zay olombelogno azadignanareo. Nareo boka mitady zay mila atao karaha ho anjely na karaha ho zay tsy parfait. Tsy parfait. Navian'izay mpampianatra mety zay farany naditry tam'izay nianatra io tagny. Hahaizanay karakory fisehoan'ny ditry miseho amin'ny sorantsaiky. Fa anao tsendriky hitantsaiky araiky, izy anao mizaha masoandro mila mamonjy jamala, savainao devoir ananjy tsy ataony. Na vola ino devoir anao tsy atao, za tsy nahay fagnano. Zay tena ambaranao bakao. Ino raha tokony atao izy amizay igny? Roasigny mody izy ka igny anareo ray aman-dreny nareo tsy avy. Tampoka anareo avy ao, magnamia tsigny fa raha ataonareo l'école ao. Azafady fa somary ampo le fivolagnana atao karaha zay. Teny zay nakaza rey, mety tsy miombon-kevitra mpampianatra sasany za. Fa commence marary fonakahy mahita isaka teteky io fo polémique amy Facebook ato. Nareo mavolagna la vie c'est la Facebook. La vie tsy Facebook. Io tsy Facebook la vie. Niany ty sasany nahita koa hoe za mpivolagna koa nany critiquer sasany. Izy volagny ohabolagna igny. Quand le sage désigne la lune, l'idiot regarde le doigt. Zay. Miarahaba misaotra anareo jiaby mitandregny.